Salama dole. Pidipimu zanina reo no tsiresy lahatra tamin'ny antony nanajanonako ny firesahana politika satria pidipina nanady ady hoe raha nisy nahazo fandrahonany koto iza ny nandrahona niezaka nanazava ihany a ny alabala fa pidipi ny tsiresy lahatra ka de aleo a ataoko ny zavatra tena marina no resako. Ny tena marina tamin'le izy a dia tsy haiko ahoana ny fanazavana an'izany fa tonga ny resaka tamiko Jesosy, tonga ny resaka tamiko Jesosy nanazava an'le satria tsy mety azoko mihitsy satria efa ela be ka izaho zany a no nomeny Jesosy fanambarana hoe tokony hiala amin'ny Madagasikara io satria ozy Jesosy a inona moa oravan'ny satana zany ohatra ny tany Sodoma sy Gomora zany Madagasikara ho potika tanteraka sy ringana poteny Jesosy satria tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra zany. De efa ela zany a zany efa 20 taona 30 taona lasa nefa nomeny Jesosy toromariky ankolaka fa zany zany a tsy tonga saina mihitsy a zany tamin'ireny fotoana ireny de efa atahorana mafy zany momba de inona moa zany voateriny resaka tamiko Jesosy tamin'ny andro tamin'ny viny izy iny tamin'ny krismasy satria ozy Jesosy a io zatra voaresaka rehetra anaty baiboly io zany a de sarotsaro teny daholo zany io e fa tsy alaina fotsiny ohatra hoe Sodoma sy Gomora zany zao a rehefa mitady ny manam-pahaizana mitady ny sientifika tsy mahita taizamarina moa zany le Sodoma sy Gomora fa io zany a saroteny io Jesosy tamiko. De anatin'le Gomora zany a Gomora zany no tiany Jesosy resana tamiko Sodoma de hoe mety hoe sud ny Gomora ohatra zany resana fa tsy ina moa zany samyny olona tsara zany samy mandray an'le hevitra tia napetrahan'Andriamanitra anatin'le baiboly ka raha ohatra ka tafatsoka ny Madagasikara voalohany a de tany Gomora tany Gomora de avy eo a de mbola niverina ihany a de farany a nahazo ny inona moa zany a nahazo fa visa nafahako ny ntsaka ny Madagasikara de io zany le ohatran'le hoe ranomasina mena ka ny Madagasikara noso mena ily rouge Madagasikara ka le ranomasina mena tsy hoe ny olona moa tsy mieritreritra de mitady fanazavana sientifika foana ohatrany hoe nenjehan'ny maramilan'ny faraona ny zanak'Israely a nitsaka ny ranomasina mena de nefa rehefa tadiavin'ny manam-pahaizana de tsy hita mihitsy hoe raha taiza tamin'ny ranomasina mena no nitsakany ny inona moa zany zanak'Israely raha nenjehan'ny maramilan'ny faraona fa io zany a zavatra tsy misy nahitady raha manam-pahaizana tsy ahita pouf mazava mikasika ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ny baiboly fa sary teny daholo ny olona tsirairay ho anazy zany a za anisan'ny nifidiny Jesosy zay le olom-boafidy tsy voatery mpamonina moa ny jiosy ny olom-boafidy fa ny olona rehetrehetra inao koa olom-boafidy a za nifidiny Jesosy hoe ho ratsy a fa tsy mino zany miditra ny fanompoana sampy a sy ny fijangajangana nidiran'ny satana zany a i Madagasikara de nampitsoakan'ny Jesosy zany tena marina ka le hoe mamaky ranomasina io a io resaka visa io visa hafahako nandeha nakany Egypte Suisse nakany Suisse zay no tena fandehan'le izy ka zaho mbola mitatatata foana aty nefa ny herin'ny devoly ao Madagasikara ao tena efa tena tsisy ohatra zany mihitsy de nahazavainy i Jesosy tamiko hoe jereo ozy izy a ao Madagasikara fa isan'andro ao vonolona
misy la tapadoa ao a fitsangatsangana isan-karazany feno a fisakatsangana ny makorela ny bara ny feno a de efa herin'ny satana ny miaso ao satana no mitondra ao madagasikara ao raha hitanareo reny misy fangalarana masona zaza varira reny a sorona ataony satana satria ny fitondrao manao pakta amin'ny satana ary satana daholo zany ao ny tenatena marinae satana daholo satria ao ny lehilahy lasa vehivavy a ao an-dapo ao feno lehilahy sy lehilahy fanambady lehilahy kzay le hoe sodoma sy gomoro anatin'ny baiboly fa lehilahy samy lehilahy ny mipelaka tsy ndretraretra feno ao madagasikara ao am'izao fotoana zao ka i jesosy efa nitenytanyko hoe ho avy aloha ndana mitsoaka ndana mitsoaka fa za mbola misista foana de farany teny jesosy hoe hoe eh kotoa tena anahirana anao ty zavatra ty a fa aza miresaka nyintsony a fa ompotehako i madagasikara io ozy jesosy satria ao ny fijangajangana ny alotoana retretra ny vonolona sy netrarehetra de raha jereonao ozy izy jesosy a misy ino moa zany nampitsara avo amin'ny lalam-panorenana de tena devolo no ao anatiny no miresaka ianao ka na mba nahita zavatra mana ozy ny teneny reny ohatra mikasika ny tamin'ny resaka anteny miarandoa olona mikasika ny le ilalàna mikasika ny fizakana ny zom-pirenena mikasika ny tsy tokony ilatsahany ana sy anjanna fa ireo rehetrarehetra manao lamba menareo izy izy a devolo daholo no miteny no miteny a ao anareo fa izy fa manahita fahamarinana tenyreo olo reo miteno zareo a zavatra lainga dao zare tena ary tsy menamenatra na ny minisitra ny fitsarana olona tokony hitsara ny marina sy nitsika de tsy menamenatra mandainga satria miaro a ny devoly a miaro a ny fanjakany ny satana madagasikara ao de tsisy olona azono atokisana ntsony ingy ao a nareo avao madagasikara mieritreritra misy olona azono atokisana ntsony na ny fianakavianao a afaka mamony velonanao na ny namanao afaka mamadika anao a ny olona miresaka aminao de tsy hitanao ntsony zay fahamarinana ka ny olana ny koto ozy jesosy a de miezaka nazava ny marina hitady ny marina tsisy tsony zany marina zany ao madagasikara ao jesosy a fa devolo daholo reo miteny zao ny minisitry ny fitsarana fitsarana jareo fotsiny zao ohatra ny hoe ireo le gadra politika reo reo olo reo ngeny manembatsembana ny asan'ny satana reo e de rehefa tadotapitra ny sazy a de tadiavana hevitra hafa ndray de nafa hoentina zao aranypirofo ohatra ny hoe imbola rajona hoe tsy nivoaka tsy nitsoaka nyponja zany ifonja zany imbola rajona fa nahazo taratasy mazava izy io le taratasy mazava taratasy mazava nafaha nyvoaka ary ny mpiambona ny fonja nitondra anazy nyvoaka sy nytokony azy niditra de ninina azavainao zany na marina de reo fitsaranyreo a tsy miraraha an'zany a ary inona moa zany tsy menatra tsy menatra ny miziriziry amin'ny zavatra tsy marina ka zay mihitsy a no tena inona moa zany atahorana mafy rehefa firenena tsisy tsony ny marina tsisy tsony ny enatra tsisy tsony ny tahotra na ny mpisolo vava ny inona moa zany fitondrana de tena zavatra nytenenroany de tena omaly de afa de afa de azony satana izy a de mivadiky mivadidela izy a de na afa mihitsy zatra teny resahany a ary mandainga foana izy sanatro mandainga foana tsy mamenamenatra azy ny manapoizina olona ampoizim-boalavo tsy mamenamenatra azy ny mandafa tsy zaososaosaoy lainga be daholo de miaraka manohanao daholo ny satana retretra manohana ny fanjakan'ny satana io ka zay ny fandehala izy a le sodoma sy gomora ao madagasikara ao zany ny tena izy ka araka filazan' jesosy tsy haiko na oviana na oataonna fa ihanyna fa hoe hoapokany i madagasikara io ohatra ny nanaovany ny sodoma sy gomora ka elahy koto izy izy a efa nampitsoako any egypte lah any amin'ny inona moa zany toerana nampanantenana toerana nampanantenana satria atia amin'ny suisse mipetrahako atya de tsisy kolokolo aty tsisy kolokolo ohatrana tananany satana ao aty tsisy mpangalatra aty tsisy mpamon'olona aty tsisy paradisa
paradisa fa mbola eto aloha fa mbola ina moa zany asain' jesosy manaraka azy any zany ary fa amin'ny fotoana maraka fa na ina moa zany natoka ny firenena hoe milamina daholo zany a mifanaja ny olona misy ny fahamarinana misy ny fahalalana iteny a misy fanajana ny zon'olombelona fanajana ny olona rehetra io fa mifampiheny ny olona afaka amin'ny teny marano afaka raha inao zao raha zay tenako zao a afaka misy ata tsy mety ataon'ny mpitondra afaka managadra mpitondra satria misy ny lalàna misy ny zavatra marina misy daholo zany ety zay zavatra tsisy zany amin'ny ino moa zany tahana ny sodoma sy gomora fa any zany a isan'andro san'andro any a dia inona moa varavo ny olona fijangajangana any a alotona any a vonin'olona isan'andro san'andro raha mijery facebook nareo raha mijery gazeta Madagasikara de vonin'olona misy olona tapadoa zao ary atao misy biby tsy fantatra zany ndray mihinana omby a ny areti mandringana ny lainga ny fitaka ny kolokolo a ny fijangajangana ny lehilahy lasa vehivavy a ny feno inona moa zany feno pelaka sy lehilahy samy lehilahy amin'ny toerana rehetra rehetra ao ka rehefa tonga am'izay de tena hoe zay zany le sodoma sy gomora dao jesosy hoe ikoto mangina lahy aza miresaka tsony fa efa nampitsokaina lahy any amin'ny inona moa zany toerana nampanantenana io toeranampanantenana io tsy voatery hoe palestine na ohatra zany fa misy toeranampanantenana jesosy de zay no mahatonga anaha tsy miteny tsoa satria Madagasikara efa potika amin'ny fijangajangana sy ny filibana ranofo a lehilahy samy lehilahy ny lehilahy mivadika vehivavy a ny vonolona ny fangalarana ny fanompoana sampy amin'ny satana zany io mangalatra ina moa zany masona zaza varira io a na lohan'olona tapahana aterina any amin'ny satana any a ny satana mihitsy mitondra ao miarany mpitondra ao ny miaraka amin'ny satana daolodaolodaolo a raha zareo raha fa miresaka zareo de tsy zavatra maro mihitsy ny zavatra resany tsy zavatra ary fitiavam-bola miompapana fitiavatena miompapana fitiavam-bola famonon'olona fanenjehana ny olo marina aha tsy vitako tantaraintsony fa de misaotran' jesosy azy zany a nampalalan' jesosy zavatra zay nampitsakoan' jesosy satria ho apoko an' jesosy io Madagasikara io satria io a le sodoma sy gomora io